Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 22 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 23 desambra taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy fampitandremana any an-dranomasina fa na izany na tsy izany aza dia entanina hatrany ireo mpiandriaka sy mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ny toetry ny andro amin'ny morontsiraka atsinanana, manomboka amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Andraona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja manodidina ny iray metatra sasany, mety hananika 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina, avo ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hananika 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Ampanihy. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra, hahatratra iray metatra sasany any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina amin'ny ankapobeny, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona manomboka eo Analalava hatrany Nosy Be. Andrahona vitsy any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja hatrany ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.